Pentecôte, falmeravantsika tsirairay na tratran'ny Pentecôte. Izay indray no fampizarantsika ao anatin'ity video anankiray ity ny Pentecôte dia tsy fahatserovana fa fiainana isan'andro. Satria rehefa nidina ny fanahy masina dia tsy fahaizana mihira, tsy fahaizana mitory teny na mpidinina, mpidinin'Andriamanitra fa ny fanahy masina. Ary ny fiainantsika dia mitaky Pentecôte isan'andro. Ny Pentecôte nefa dia mitaky ny fanahy masina. Ka na manao ahoana ny fiainantsika, na manan-karena be ohatrany ahoana na hatontony ny fiainantsika, na mety ao anatin'ny fahasahiranana, dia mila ny fanahy masina isan'andro isika. Izay indray ny jerentsika ao anatin'ity video ity ka manasanao anaraka an'izany ao aorianan'ny jenerika. Efa aly miarabantsika tsirairay avy indray tompoko amin'ny anaran'i Jesosy, fiadanan'i Jesosy ho anao ary mankasitraka antsika tsirairay avy izay mpanaraka ny pejy androany indray tsika dia hifampizara momba ny andro Pentecôte. Dia manasanao anaraka hatramin'ny farany raha mbola tsy abone ny pejy ianao dia manasanao isabone ny pejy mba hita video maromaro izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny asan'ny apôstôly, asan'ny apôstôly toko faharoa ny andiny voalohany baka toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary no nitonga ny andro Pentecôte dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra, ary nisy feo tonga tapoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofofo ka nanenika ilay trano ny angonany, ary nisy lehilahy maro mitarehin'afo taminy izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isambatan'olona, ary samy feno mifanay masina izy rehetra. Samina hony samy feno mifanay masina izy rehetra ka niteny tamin'ny fiteny maro samihafa arak'izay nampitenenan'Andriamanitra azy. Izaka mangataka amin'ny fanahy masina ianao dia manangana olona tsinotsinona, manangana olona tsy azo antenaina intsony ho lasa mpanompon'Andriamanitra Andriamanitra. Manangana olona tsinotsinona Andriamanitra, manangana olona tsy antenaina intsony Andriamanitra rehefa mangataka amin'ny fanahy masinatsika. Davida izao olona négligeable Davida, na eo izy na tsy eo tsisy ilaivana azy. Rehefa tonga tao an-tranon'zareo i Samoela mpaminany ifidin'ny mpanjaka dia tsy tao anaty listy Davida satria izy any an-tsaha foana, fa ny fanalahidin'ny Davida dia ny fanahin'Andriamanitra. Ary izany na tonga ny Davida niteny, aiza esorina toamiko ny fanahinao. Izy tsy niteny hoe aiza esorina toamiko ny arenako na ny fanjakako, fa aiza esorina toamiko ny fanahinao. Petera efa apôstôly fandatrintsika tsara, fa nefa ny Petera mbola navita nandahan'i Jesosy ihany. Be dehibe ny kristianina fa mbola mavita mandahan'i Jesosy ihany. Izany midika fa hoe mitanky Pentecôte isan'andro isan'andro ny fiainantsika. Petera ne teneniko antsika fa sady tsy mahay mamaky teniny, tsy mahay manoratra, fa rehefa nilatsaka tamin'ny fanahy masina arak'ilay tenin'Andriamanitra teo nisy rivotra ny fofofofo dia nanomboka nitory teny Petera, ary olona telo arivo nibebaka tao anatin'ny iray andro. Noho izany rehefa miantso ny fanahy masinatsika, rehefa mangataka ny fanahy masinatsika, dia tsy maintsy misy fananganana mahagaga ao ambadika. Ianao angamba nitenen'olona foana hoe ianao olona tsisy ilaivana azy, olona tsy hitanay izay ilaivana anao, fa afaly izay milaza aminao. Rehefa mangataka ny fanahy masina ianao, mahay manangana olona ho tsinotsinona ho lasa mpanompon'Andriamanitra Andriamanitra. Petera sady tsy mahay mamaky teniny, tsy manoratra, nefa ny rehefa nangataka amin'ny fanahy masina dia nampiasain'Andriamanitra izy. Maika kosasy ianao, ianao efa mahay ordinateur, tena ho lasa lavitra ianao. Noho izany tsy mahavita tena isika, tsy mahavita nininitsika raha tsy eo ny fanahy masina. Ny vola, ny volamena ilaina, fa tsy mahatafatsangana fiainana izany, mety mandrava ary. Fantatr'Andriamanitra fa tsy euro na dolara ny manangana fiainan'olona fa ny fanahy masina. Ary izay natonga an'i Jesosy nanafatra hoe aiza miala ao Jerosalema mandra-panafinareo ny fanahy masina, mandra-pafeninareo ny fanahy masina. Nanafatrafatra mihitsy Jesosy, tsy hoe vola
amina ireo na vola amina gony napetrany tamin'ireo mpianatra fa ny fanahy masina ka ny afatra zany ho antsika kristiana dia zao ka tsy ny vola sy arena no asolontsika kristianina ny fanahy masina fa tsy matafatsangana fiainana izany ny fiainantsika isan'andro zany dia mila ny fanahy masina isan'andro vavaka sika tompoko fanahy masino misaotranao zahay androany zay dia tena te ilazay fa mila anao isan'andro isan'andro ny fiainanay ary tsy vitany herinay tsy tanjakay fa mila anao zay fanahy masina petera na dia efa apôstôly ary mbola navita nandahan' jesosy ihany dia izay koa mifona fa efa maro aminay nefa nandahanao jesosy mila anao zay tsy te hiemotra mandrakizay zay ary tsy te hiverin-dalana zay dia amin'izao segondra zao fenoy ianao rakofo ianao ary aoka ilay andon ny lanitra mifanatrehanao anapaka anao mila anao mafy zay fanahy masina re mitaky anao isan'andro isan'andro ny fiainanay dia raha sitrakao dia averenao ny fonao rehetra vao vavaka izao taovibatisa ny fanahy masina fangio manokana sokafako malalaka ho anao ny foko fanahy masina ny fiainako dia sokafako anao omeko anao ny fiainako omeko anao ny fotoanako ny faniriko ny fiainako dia ampio angataka anao tsy hitsahatra fanahy masina satria ianao mahay manangana olona tsinotsinona mahay manangana olona tsy antenaina ho lasa mpanompon'andriamanitra misaotra jesosy amen misaotra anao nanaraka amin'ny video hatramin'ny farany a dia mame fotoana antsika amin'ny herinanyto izao indray a partageo maximum ilemato